Bonjour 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 tout le monde, salama tompoko, vaovao week-end e, ino vaovaontsika week-end ao, ino malaza ao à Madagascar corrompu ao, ino raha malaza, ko tsy maregny jaly, maregny faty, maregny olo voasambotro, maregny vandy. Zay ny firaregninao isan'andro, mba tsisy raha eky tsara ataony fitondragna ny Andry Rajoely ty, zay volaniko sokafa eky masotsika zalah, sokafa masotsika, voleza voleza tsika magneky raha ataony fitondragna ty, voleza, mitsangana tsika jiaby. Eko anareo zao mivolagna ah anao agny boka am France agny anao libre anao mivolagna fa anao tsy avy aty zay risquenao, je suis conscient anareo volaniko izy koa marigny aminakahy marigny fô, le problème volaniko aminareo izy koa za tsy hivolagna azovy mahita izy koa tsy zaza raiky izy koa olo agnatin'ny video aby ty tsy mivolagna azovy mahay raha mandalo ao Madagascar non seulement Anareo fa privé ndreo mivolagna, privé ndreo ny mivolagna anareo, mbola privé ndreo électricité koa anareo, mbola privé ndreo rano koa anareo, ampijaliandreo koa anareo, ah! Atsika ty mba fa voavôriky, question raiky poseko, ino raha mahavoatsika gasy zio Tsisy saraiky. Soit disant olobe taloha, olo intellectuel, aia nareo? Aia nareo? Sa ravoravo anareo, anareo jeune ravoravo raha mahavoa ray aman-dreninareo, soit anareo ray aman-dreny ravoravo raha voa futur ny zanakanareo. Pourquoi? Nagnino antsika navy tambony tany ty zalahy serieusement? Izy koa tsy tsy ady minimum. Madagascar zegny tsary nahita la guerre volaniko aminareo. Tsary nahita la guerre. Or que izy mahay potiky fo. Alitra tsy alitra ataon'ny fitondragna. Izy koa reo mangalatra Mbô magnano karaha Robin de bois magnamia olo pauvre je suis d'accord ireo fa mangalatra amle pauvre koa ah zay ne tegna mampalahelo zay volaniko nomaly anareo anareo zanaka aby io zanakareo mpagnano politique aby io pas une fois nareo conscient Mitrangina mivolagna am babanareo ndraiky mamanareo basy eky zalah fa ireo tsy haiko aby kony mitovy zehe ah jusque anareo juste nahazo place fo anareo namiagna jusque ombiagna anareo amiagna vary am sotro ah ray aman-dreny koa fa magnano raha tsy manjary C'est c'est les enfants ils peuvent dire ah tsy mety raha ataonao ty papa e, tsy mety raha atao ty na mama fa za va olombelogno karaha ataony karaha zay akory rô tsy haiko aby e, nagnino ampijaliantsika, nagnino rô tsy amegna hanigny ah, anareo université, anareo agnatin'ny université, anareo koa nagnamboatra Madagascar mare, rêve-nareo andeha potehiny le fitondragna ty Anareo mangigny fo. Anareo karaha intellectuel, anareo karaha mi-reflechir. Tsy amaizan-jo bourse fa hely igny tsy amaizan-jo anareo, anareo mangigny fo. Ny anigny mihetsika e, amaray koa tsy azo. Diplôme-ndreo trafiqué, diplôme-nareo trafiqué-ndreo. Marantsetsy ao boka tsy nikeko, tsy nikeko izy io fa après tsika mikoragna, tsika mikoragna iza ataoko amizay fôtony raha ty fa fa tegna grave kony, tegna fa grave, olo matimaty volaniko aminareo zegny, Tanàna soit disant developpé tsy hainao inona fa atolo, tsisy olo araiky masaky agnatin'ny gouvernement ao masaky mivolagna fa ah ireo ty koa natin'ny poison marigny fa navoa tsy haiko virus tsy haiko, mivolagna boka raha marigny, anareo mivolagna raha marigny au moins la population se protège, faty fo regninao, alitra alitra fo raha ataonao isan'andro, anao igny amizay hagny. Manapaka ruban par ci, manapaka ruban à marais. Hagnano développement Madagascar. Madagascar izy koa mbola anao fo mitondra io Andry Rajoely miaraka amin'ny mafia anao Mamy Ravatomanga io, io tsy possible Madagascar io handroso. Ouvrez les yeux, soyez conscient. Volaiza olo ankadalenareo. Tsisy raha manjary à Madagascar ao volagno. Anareo mi-invente, mi-invente fo procès zay boka fa tsisy dikany aminareo. Mila magnano invention fo. Mamorogno dossier igny anareo. Anareo magnano asa maloto ndraiky anareo libre. Anareo député, mialà sérieusement. Anareo agnatin'ny gouvernement, mialà. Anareo koa nifidiagna, izy koa misy raha tsy manjary ataon'i Andry Rajoelina, anareo mahavita magnadoso izay. Anareo koa soit disant magnano la loi e. Bonjour tout le monde, bonjour, bonjour, bonjour. Anareo ne mande, anareo ndraiky mandika lalàgna. C'est pas comme ça. Io amizay olo ma, ma, mahavita mangalatra. Oh, na, nangalatra omby, je prends l'exemple, soit namaky tragnon'olo, ireo gadraigna mandra-pahafaty. Anareo ndraiky nangalatra milliard, anareo libre. C'est quoi ces deux poids deux mesures? Aia justice amizay? Olo magnaraha tsara, iza andeha fodinareo? Ah? À quoi bon de vivre à Madagascar? À quoi bon la fierté d'être malagasy? Ah? Ny any anao magnasary mikapokapo mavozo anao fa ah misy olo te hagnandroboka fitondragna. Normal fitondragna fa roboka. Parce que anao agnatin'ny lohanao fa anao président SADC, anao zegny tu es le plus haut encore là. Mais tu es le plus bas Andry Rajoely. Tu es la honte de Madagascar. Tu es la honte de Madagascar. Tant qu'anao mi-pense d'abord à tes intérêts personnels que intérêt du peuple, Madagascar tsy handroso. Za fa mivolagna aminareo, ndeha karakory fitondragna, ndeha karakory fitondragna, mais Madagascar koa mandroso volagno, je serai le premier à féliciter. Natoa za mivolagna, de toute façon fa volaniko aminareo, fa tsisy olo mahavita magnafody vavanakahy, parce que je ne veux pas être complice. Ah. Surtout antegna double nationalité, avy eto, ha zala, tanànanao zala tsisy raha manjary, anao tsy mahasaky mivolagna. Je parle et je n'arrêterai jamais. Ah. Ndre ino critique nareo aminakahy? Tous les critiques ataonareo, ah, le magnano critique volaniko, anao boka hagny anao tsy, mais je suis là. Anareo ndray koa tia mpampihetriky zo malakilaky. Ah, ino raha nataonareo tamin'ny Nini Donia? Nambelanareo Nini Donia. Ino raha ataonareo tamin'ny maire Jean-Luc Djavolijara? Nambelanareo maire Jean-Luc Djavolijara. Ah. Raha voa ireo igny volaniko, possible voanareo izy amare. Ao tsisy raha manjary à Madagascar ao. Ao tsy tianareo izy karaha Rwanda, azafady aminareo volaniko, azafady aminareo. Mais dangereux tsika maresaka signalement ty fa aleo fo atsika, tsika magnano fo, atsika tsy mijery, atsika tsy mijery. Za tsy complice volaniko aminareo zay, raha mandalo à Madagascar je ne suis pas fier. Ah. Non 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 zay ny volaniko non Madagascar tsy mi tsy mila sarisaraintsika zay ny volaniko c'est pas parce que zay mitady état fédéral andeha non io tsy vitan'i Diego zaraiky zay ny volaniko aminareo ayez le stratégie de se battre azonareo Diego tsare zaraiky tsy possible izy hagnano la guerre izy zaraiky contre mafia aby io io volaniko aminareo zegny le peuple doit être conscient amy raha mandalo à Madagascar ao tsy possible volaniko tsy possible raha mandalo ny anty volaniko aminareo misy olo sasany tsy mahita aia ta aia azahoany ne serait-ce que un euro misy gasy Tsy mahita 5000 ariary zegny anjaraiky. C'est du du gros n'importe quoi. Miasa anao tsy mahavita magnano économie fôtony taxer-ndreo même non que ce soit restauration que ce soit hôtel tsy mandeha fôtony nagnino bloquer-ndreo direct ne serait-ce que ne serait-ce que olo tia agnamboatra Madagascar zay ny volaniko aminareo depuis le début ireo mafia aby io ireo mila mizaha intérêt-ndreo fô anareo zio mivolagna que ce soit Nosy Be, Diego, Tamatave izy koa ny sokafiny le tourisme tsy ampidriky vola amitsika bien sûr izy mampidriky vola amitsika mais non intérêt-ndreo amy centre antseniky zavandreo après nous sommes abandonnés izy koa fa hitandreo fa hihetsiketsika atsika andeha vidindreo amizay le mpanao politika amitsika ao andeha vidindreo mahazo vola izy igny magnano politique izy koa tia mosa izy eh attention anao fa voavidinay milefa amizay za Tananarivo ao mangigny afodiny vava zavanareo olo jiaby nagnano politique boaka avaratra que soit boaka ia tsy nangigny reo jiaby zao tsy mangigny reo jiaby apa Roland Ratsiraka mbola regnitsika Sophie Ratsiraka mbola regnitsika mais le reste zay ny volaniko tanjignesinareo volagna Marco tanjignesinareo volagna afakandro Christian tsisy mipody afara tsisy mipody afara boycottenareo lera avy ro africain jiaby io continent africain avy a Madagascar ao boycottenareo agny anareo maramila prenez votre responsabilité anareo maramila anareo voalohany soi-disant andeha hiprotéger tanindrazana tanindrazana io tsary nahita la guerre depuis l'indépendance volaniko tsary nahita atsika ndraiky mahay roboka fo azovy la faute la faute iny maramila parce que le devoir des militaires c'est protéger son pays que ce soit intérieurement ou extérieurement fa hitanareo fa le fitondragna anareo avo baiko ny Mamy Ravatomanga andraiky Andry Rajoely izy koa baiko izy mampanjary tanàna je suis d'accord fa tsisy raha manjara tanàna ao zavanareo que ce soit l'éducation vonenareo éducation la santé vonenareo la santé l'économie vonenareo a tsisy raha tsy vonenareo isan'andro amizay nareo magnasary mandeha mandeha mizaha olo magnamia vary masaka olo manapaka ruban adignanareo raha ataonareo jiaby fa tsisy raha manjary bonjour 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 ah donc prenez en conscience volaniko aminareo zegny prenez en conscience zava zio américain zay nefa volaniko amy namako aby io ennemi n'américain Madagasikara zio a fôtony Madagasikara karaha magnano makorely président tsika karaha magnano makorely a mandafo izy aty magnamia izy amy Israel magnamia izy amy chinois magnamia izy aty magnamia izy aty karaha fataondreo a Madagasikara ao volan tanin'olo alafondreo quatre fois io amizay tellement ro gourmand tellement ro gourmand ny augmentendreo raha io au lieu que reo zio miarnaky le peuple malagasy arnaquendreo amizay tojo amizay anao zio américain zavanao sy ko Trump andeha ikoragna aminao oui il faut hay deux fois zay ny volaniko il faut un drone kamikaze pour couper leur tête je suis désolé fotony raha ataondreo fa trop io koa misy stratégie le problème volano ty le vola matim-bola loatra atsika atsika gasy soit reo maty mosary tu vois soit reo maty pour rien zava boka anao mivolagna gaty gasy maty mosary hein gasy maty mosary soit reo maty voky reo mbola ho faty koa fôtony ireo mihina voa poison ah raha jiaby io kinen'ny fanjakana anie raha ataondreo io tsao tsy hainareo fanjakana mitady karakory ampidirigna vola raha mialaky ampidirigny vola mi-créer soit des maladies soit des catastrophes soit des n'importe quoi maregny zegny ah angataka vola amy communauté internationale angataka amy communauté internationale. Or que izy fa mivolagna, zay fa tsisy trosa, zay ampy trosa Comores, zava-nor nomoaly izy manapaka ruban, ah quatre megawatt nahazon'ity, quatre maga, karaha volanazy igny izy igny. Or que fa nisy nangalariny tao, fa nisy nangalariny tagnaty tao. Même lalagna, fa ela lalagna Ambanja Diego, le tsy tamin'ny heriny nefa nahazo vola, aucune million, tsary nataondreo lalagna io, parce que c'est pas chez eux. Fôtony tsy amindreo agny, tsy jirendreo. Tanin'ny vahoaka igny angalarindreo. Raha tsara nataon'ny vahoaka, mahita hotel tsara rô, mahita hotel tsara rô Anosibe, ah tianay hotel ty, ireo fa tsy raha mangatsika eky, mandrava. Anareo mbola manginy fo, mbola conscient fo anareo fa en PLS volaniko zegny, vous etes déjà en PLS hein, rozy io miamby, bon ty koa, ty ampidiritsika koa aretigny ty, ampidiritsika koa ty, vous allez, zay volaniko, anareo mavozo maty, vous allez quand même mourir, karaha za, vous allez quand même mourir inconsciemment, za mi prefere marais za maty ah za nasaky nivolagna, fa anareo ndraiky maty parce que vous avez rien essayé, tsy nagnano essai ianareo, karakory raha aizinareo fa nareo faty anareo koa tsy nagnano essai, zay ty nandeha nagnano essai nangala nandeha la guerre, pays à risque, nagnino zay tsy maty, parce que le bon Dieu il a pas dit encore oui, mbola tsy nivolagna izy, haiko, haiko nareo tsy afaka magnano commentaire mon frère, maro koa nanareo mikaiky e, maro anareo mikaiky re, zay volao ambilafo zay mivolagna. Zay zao conscient fa anareo tsy mahazo mivolagna agny, araiky mivolagna direct fa Mais oui, oui oui, zay volagno, ireo mahazo vôla, hoanindreo le vôla agnamboaragna raha, Madagascar normalement tokony fa lôso lavitry, mais non Madagascar s'arrête de vivre parce que Mamy Ravatomanga a décidé autrement, Andry Rajoelina a décidé autrement, anareo tsy olombelogno nindrokony e, zanakandreo olombelogno, koa zanakandreo alefandreo mianatra ivelany, ah anareo tompon'ny université anareo manginy, or que zay aty mbola mbola nianatra, zay zala voalohany izy koa misy raha mandalo zala étudiant toujours parce que c'est l'avenir de demain. C'est l'avenir de demain. Madagascar tsisy avenir pourquoi? Le peuple sont inconscients mahita raha mandalo. Mbola variagna. Ty mofo, ty kawitry, aleo mitsinjaka, adingan-dreo jalin-dreo. C'est pas comme ça la vie. C'est pas comme ça. La vie c'est quand t'as essayé de faire quelque chose, t'as réussi, anao ravoravo. A amy force-nao fa tsy babanao nangalatra, anao zanaka, anao vola ha babako nangalatra za nahazo tomobily vaovao, n'importe quoi. Zegny atao hoe l'argent de la honte ne t'amènera pas loin. Ne t'amènera pas loin. Zay ny volaniko, izy koa zanaka nef- nitondra atao nagnano politiky, mandeha mikoragna aminakahy, izy amaizako amy place direct. Ah, je ne serai pas fier. Babako koa nagnano politiky nangalatra io, ianko tamy Mesobe izy. Eh oui, ianko amy Mesobe volaniko zegny, que ce soit mamako. Ah, parce que j'ai pas envie d'être la honte moi. Ah, io la famille, io la famille nangalatra igny. Zay raha nataondreo, je suis pas comme ça moi, jamais de la vie. Nareo mba verijery. Haiko. Non, ambilafo zay mivolagna mon frère, ambilafo zay mivolagna. Haiko raha voanareo, haiko raha voanareo e. Ah, zay ny conscient, zay ny volaniko le mivolagna, ah anareo mivolagna fa raha nivolagninay fo misy impact. Misy impact. Justement mon frère, tsara tamin'ny de toute façon fa taia premier ministre Ntsay Christian zay. Izy fa ministre premier ministre ny hery vola atao izy amizay goegny fo izy mangala fo mangala fo izy firy fois tsy anao tsy la honte anao boka Ambilobe lalagna tokony vitanao tsy vitanao anao mivolagna fa anao premier ministre anao tsy premier ministre aminakahy. Anao premier corrompu ah donc je suis désolé azafady aminao même anao miboaka aminakahy izy koa volaniko io tsy sady ny coacher zay volaniko aminareo izy koa ninakahy tsy marigny tsy marigny fo ndre boaka enao ndre boaka enao ndre vazaha anao izy koa anao mankadala gasy anao vangoko tefoka fo ndre gasy anao mankadala vazaha izy koa marigny anao vangoko tefoka fo koa. Ah! C'est comme ça! Eh tsara anao mifoha maraindraigny, ah je suis conscient, ha za igny nandeha niasa, volanakahy vola madio, tsisy raha tsaratsara an'zegny ne, anigny hoaninao, ah toaka gianao, tsy toaka nialitra, volany hevokinao, ah tsy karaha sasany, ah babako tompony zegny, babako zay, vous faites la fierté, quelle fierté, vous faites la honte oui. Vous faites la honte! Aty olo mivolagna ha quelle fierté d'etre malagasy! Y a pas de fierté d'etre malagasy! Anao koa fierté d'etre malagasy mitsangana jiaby! Mitsangana zay ry volagny Marco! Même tanàna le plus le plus pourri mahavita mitsangana! Antsika ke or ke manampahaizagna Madagascar zay volaniko manampahaizagna maro Madagascar zay nomaly za niasa eto à la réunion olo mivolagna ha ireo amizay meloko izy koa mada- malagasy mandeha mangala asandreo fotiny haindreo fa gasy miasa eto à la réunion ireo tsy kamo zay ne volaniko zay za contre izy koa mivolagna fa gasy mama gasy tsy kamo gasy arianareo jery tout simplement. Ino ambesanareo magnabiagna usine? Ino ambesanareo magnamboatra infrastructure ny resaka sport? Ah! Mangalara volanareo tsy magnino, tsy magnino anareo mangalatra, amaiza vahoaka malagasy? Ah! Firy impot ny gasy hoaninareo? Firy anareo karany mand ma magnefa impot des milliards des milliards? Nagnino tsy hitanay? Nagnino tsy hitanay? Meme anareo karany koa le volaniko, fôtony anareo gasy aminakahy, un moment donné stoppenareo koa raha jiaby zegny, k'aza la k'aza mandafo anareo, bloquenareo Madagascar, il faut que l'économie est bloquée, karaha io rô tsy mihetsiky, afodia la boutique nareo, afodia raha jiaby. Ha! Non il faut faut faire des trucs mais réfléchissez fa de amarevy lanko aminareo zegny gasy vonianjao reo jiaby milefa a reo tsy mijery mais kaza kaza mandeha amy fasinaka fo volaniko amindreo izy koa nilefa agny kaza mandeha amy fasinaka tout simplement Sambolo mahery am tany misy izy. Anareo magnasary mahery agny amin'ny alitra. Za mahery eto am vavanaka am dire la vérité. Io boka tsy tianareo. Io tsy tianareo la vérité io. Fotony anareo fa zatra mangalangalitra fo, corrompu ao fo. Io tsy tianareo la vérité. Mais on continuera, Zokibe continuera de parler, Joachim Chatelard continuera à parler et d'autres encore, les Cynthia, les tout le Marco tsy maintsy hivolagna. Ah, zay ny volaniko, Nelson Mandela était emprisonné pendant 27 ans. Izy koa izy voly nivolagna tsy nivadiky président izy. Azonareo zay, chacun a son truc. Il Sankara, nat. Il Martin Luther King, Martin Luther King, nat. Mais c'est comme ça, c'est le destin. Mais atsika jiaby ty, niany ty, mahay histoire ny Sankara. Histoire anareo ino? Soit disant anareo fier d'etre malagasy. Histoire nareo fier anareo na accepter ny diadiavin'ny fitondragna fiainagna anareo. Non je suis pas fier. Mba nareo fier za zao nivolagna ah za nandeha en France nahita vola non fier za volagna non je suis pas fier. Ah parce que Tiako nataoko tamin'ny tanànana comment ça là où là où je suis né tiako natao tagny raha jiaby zay mais za tsy namezandreo la chance volaniko karaha sasany tsy amiko tsiny olo jiaby mandeha milefalefa mizaha tous les moyens mandeha jusqu'à Liban agny amizay traité traité-ndreo karaha anao président anao faly mahegny population anao avoa raha karaha zegny anao faly. Anao mbola masaky mitrangana mandeha amin'ny ONU ha mamim-bahoaka za, anao tsy mamim-bahoaka, tu obliges les gens, raha ataonao séquestration, raha ataonao séquestration du peuple, arrête. Za masaky mivola parce que atsika mirina taogno, mirina taogno atsika a, mais za fo la vie nao tsy tiako. Jamais de la vie. Anao forcer le peuple anie. K'aza forcer-gna peuple. Ambilà rô libre. Anao koa niady e, nanjongona Ravalomanana. Niany ty anao magnano pire que Ravalomanana. Un moment donné stop. Anao madame, soit disant première dame. Anao misy zanaka. Vous êtes vous êtes fier en tant que mère mahita raha mandalo ao Madagascar zanakan'olo matimaty soit disant vos poison vous êtes fier de voir ça en tant que mère non je suis pas fier gasy araiky koa maty je ne suis pas que soit la légion que soit ma za tout de suite d'un gasy maty koa te c'est pas c'est pas possible Ke boka Antananarivo anao boka aia nareo je serai toujours là debout pour defendre la cause malgache ah mais je refuse volaniko aminareo zegny ke gasy karaha za hamono gasy karaha izy Andry Rajoely c'est un assassin Mamy Ravatomanga c'est un assassin Aboanareo prisonnier politique jiaby fa c'est c'est inhumain agnatin'ny prison ao zavanareo prisonnier ambil prison ambilobe ao fa nahita vidéo za c'est c'est pas possible volaniko Amnesty international mangigny Ah non je suis désolé de toute façon pour faire des œufs il faut casser il faut le casser pour faire des omelettes faut casser les œufs il faut savoir prendre les risques tsisy olo masaha ah za iny mavozo za za ty volaniko aminareo fa tagny fa nandeha gara violon fa nandeha violon ehako amizay reo tsy mahazaka démocratie boka A! Sambola! Zegny atao hoe stratégie. Ah za miady eto tsy tianareo, tsy tianareo za agnaboaka la vérité. Za fa nivolagna resaka coronavirus aby igny, a! Fa nagnano vidéo za, nivolagna tagny, bon raha ty volagniko tsy tiandreo olo mivolagna raha marigny. Zavanareo raha voa le commandant Rafa Paul. Zavanareo raha navoa monsieur le maire zavanareo maire araiky tifirindreo tsy mazaka démocratie reo ireo mbola am place fo le raiza avoanareo amizay c'est trop tard c'est trop tard sasa mivola gasy ah maty mosary tsisy la force aba zalahy moi je suis un animal an moi je suis un animal za blessé ke za tsy hetsiky za blessé ny président ke za tsy hetsiky Je suis désolé ah za agneky zanako maty mosary za za irô fô za nany volagna karakory eky vola amezako rô nde vidindreo goûter après amizay kara ino avenir any zanako c'est pour ça que zanako jiaby nalefako en France ah C'est pour ça que Andry Rajoel en personne nivola za nangala nationalité français pour l'avenir de mes enfants volagniny fa aina agnatin'ny lohanazy fa gasy mbola tsy conscient tamizay président nasaky mivolagna zegny anareo mbola tsy conscient fo anareo le mpanao politique député mbola tsy conscient amy raha mandalo karaha zegny Journaliste tsy masaky mivolagna, zay olo hagnano manifestation tsy ambelanareo tifitifirinareo, anareo gendarme anareo police anareo complice, quelle fierté, ah bravo vous etes fier parce que anareo namompoko ho etudiant andeha hagnano manifestation, vous etes fier, ah vous etes des bons soldats. Prisonnier hein prisonnier tifirinareo diadiavinareo tipitipanareo vous etes fier vous etes des bons soldats mais ataova devant des vrais soldats karaha anareo boka devant des vrais olo tokony poponareo le olo ah comment mandetika anareo io anareo tsy menatra tendrinareo exemple anareo magnano defile tsy menatra anareo Tsy menatra anareo karamanareo azonareo io en tant que gendarme, police, militaire tsy menatra anareo hein soit disant anareo représentant de de l'ordre représentant de quoi anareo représentant ny Mamy Ravatomanga ndraiky Andry Rajoelina. Ya. Mitsangana nareo. Soyez, ino raha mbo mbo volagnintsika alohany atsika midriky maramila? La cohesion. La cohesion, unir la force. Force araiky tsy mahavita raha jiaby. Ino raha ambesanareo, anareo karaha eh des généraux nandeha l'école tsy haiko aia, nandeha l'école aia. Za mahita raha ataonareo, tsisy saraiky masaky mihetsika anareo. Fotony fa voky vola koa zegny anareo. Voky vola donc on se tait. Za zalahy tsy avodinareo vavako am vola jamais de la vie oulala tsisy tsy possible zegny tsy possible c'est la honte les gars c'est la honte je vous dis mampamenatra mampamenatra a Diego exemple ben oui j'ai honte Meranay olo nagnano tsara tsisy olo araiky nasaky nihetsika a Ohatry izy tsy tsy te hiaraka am fitondragna corrompu Nini donia paix à son âme nambela niady tanananareo tsisy araiky nasaky nihetsika Et vous êtes fier d'être malagasy? Fier d'être manipulé par Andry Rajoely volagno? Milomay nareo jiaby mba te vava aby tsy hainao firy taogno milomay nefa tsotsika tsy hainao magnino mandeha milomay agny mandeha mizaha Andry Rajoely izy koa fa avy Andry Rajoely avy salovina ha mody antragno amizay ha marary vaniagna jiaby e ha aia ody e de ndeha aody fo tsisy tsy aminareo amizay nareo zay keky Andry Rajoely avia marary koa za tsisy tsisy vola amy vary iza avy andeha angalanareo mais soit eh sérieusement. Ha mihetsefa! Mila mihetsika olo jiaby volaniko aminareo zay, io tsy vitako zaza raiky io tsy vitan'olo araiky, io tsy vitan'ny maramila araiky io. Io tsy vitan'ny gendarme araiky. Anareo koa fa nisy conscience. Anareo koa fa nisy conscience fa natoa Andry Rajoelina nivolagna ah hanimba Sadac io izy io fa hitany fa raha ataony raha ataonao tsy raha manjary. Olo magnano raha tsy manjary koa izy jamais conscient e. Azonareo zegny? Izy jamais conscient. Mavozo iza. Tu vois? Il va se sentir aieky anao président de la république masaky mivolagna nivadiky médecin mba anao. Recherche alefanao jusqu'à Strasbourg anao président de la république ah magnazava raha karaha zay ça fait plus de un mois mbola tsy tsy naboakanareo raha ny marigny ino raha voa olo aby io olo amizay ndeha fodifodinareo fotony anareo fa zatra magnano faux procès anareo Tananarivo miatrefa koa Avoanareo koa na agny e! Zay ne volaniko Madagascar io tsika jiaby. Marary Tananarivo, marary koa zay aty. Ya. Marary Toliara, marary koa zay a base Toliara. Io tsisy mila base Toliara zegny. Miadiva tsika. Amarais io Je croise à Marais Cynthia hagnano manifestation je vous invite anareo jiaby izy koa en France à Paris mavita mandiana io tsisy resaka melo tsisy non c'est pour dire au monde entier que zay kivy zay fa empaka amin'olo aby ty. Non sérieux vola aiza tsika sérieusement nareo ma olo tsy olombelo vous avez quoi la place du cœur là Tsy marary fô nareo mavita mahita gasy avoa raha karaha zay? Vous êtes conscient nareo ah tranquille la vie mandeha la vie continue la vie continue tsy ravoravo tsy tsara anao nahita nivolagna ha za nivolagna raha ty ni sauver ko olo ty tsy conscient anao amizay tsy zay raha tsara tsara eky mivolagna ah za iny nangalatra ah misy côtier de service misy koa merina de service misy koa karana de service raha jiaby zay misy a Madagascar ao zegny volagno za zio tsy magnavakavaka tous on doit tous se sentir concerné zay ny volaniko anareo opérateur économique afodinareo raha jiaby afodinareo raha jiaby anareo mpiasa administratif afodinareo raha jiaby tanareo anareo tsy nagnano grève juste anareo ny boycott fo ah ka aza mandeha miasa boka anareo jiaby anareo madigny marary pendant un mois dix ans 20 ans anareo tsy madigny marary pendant une semaine fo ah. Anareo mpianatra, hitanareo examen fa ah, fa lafo, alafolafo boka raha jiaby tsisy raha tsy alafo ao. Ah. Soit nareo mi-continuer examen nareo, bloquer-nareo raha jiaby, bloquer-nareo raha jiaby. Io ne simple. Ah, nareo direct mivolagna bon, ny an'ity zay Diego, université-n'i Diego, zay zalahy i bloque la mairie ary e, un exemple. Ah, ah l'école tsy haiko Notre Dame, ah zay i bloque tel endroit e, zay i bloque tel endroit e. Tsisy olo mangala vato, tsisy olo mamaky raha zegny. Andeha ia nareo maramila, andeha ia nareo gendarme, police jiaby. Matana vahoaka nareo? Matana vahoaka? Anareo vady maramila, vady police, vady gendarme. Mietrefa koa nareo. Vilagna empaka ze raha ataonareo vadinay. Andeha amiagna, andeha hiady dahalo, tsy amezanareo tenue reo. Raha zay raha mandalo ne, nde sakafo tsy amezana, normal, normal, maramila mivolagna ah za tsy andeha za koa tsy mahazo vôla. Donc azafady amintsika gasy que ce soit diaspora atsika, basy eky atsika mila mihetsiky eky, atsika mila mihetsiky. Tsisy raha ma- tsy menatra atsika zalahy, tsy menatra atsika raha voa avy atsika Madagascar ao, atsika mi vivre librement, migaka rano tranquillement, migaka mihina à notre faim, pendant que olo karaha atsika, olombelona karaha ataontsika marary agny. Tsy mahita même un un euro par jour. Où est notre conscience? Ah? Où est? On a on atsika na na namiagna la chance nandeha nianatra. Tu vois? Sasany nivadiky docteur, sasany nivadiky ah, chef d'entreprise, sasany nivadiky mais punaise, on n'a pas Tsara tanànantsika agny e! Za mivolagna aminareo zegny, nataoko la plupart la le tour du monde tsy atakaloko Madagascar volaniko aminareo zegny, tsy atakaloko Madagascar. Mais soyons conscients, basique atsika hizaha maso fo marary vahoaka atsika, atsika hizaha fo fa hitantsika fa le fitondragna io tsy manjary. Ndre tseky madiniky fa mahefa Andry Rajoely mpamono olo. Jusqu'à pancarte izy niany avoa zanakan'olo hafa amaray tsy avoa zanakanareo angala pancarte hivolagna fa Andry Rajoely c'est un assassin. Donc je suis désolé atsika jiaby io misy responsabilité jiaby za misy responsabilité anao misy responsabilité atsika jiaby misy responsabilité raha mandala Madagascar ao tsy adala général de Gaulle nandeha nilefa tany Angleterre izy mivolagna libera pour la libé la libération de la France tsy adala izy Ah. Atsika jiaby a ivelany a surtout diaspora volaniko zay mila mikoragna tsara atsika fa izy koa mbola Mamy Ravatomanga fo mitanatanana io izy mamory force nazy fo mahay matanjaka fo force nazy le moment voulu atsika andeha hidriky trop tard za fa mivolagna aminareo zay il sera trop tard donc je suis désolé soyons responsables soyons responsables atsika jiaby misy responsabilité tsika si Dieu nous a dit allo anao teraka Madagascar ça veut dire quelque chose tu vois on est responsable de ce qui se passe à Madagascar parce que ambelatsika Andry Rajoelina ndraiky Mamy Ravatomanga ndraiky tous les politiciens corrompus mitondra Madagascar atsika tsy mivolagna c'est ça déjà notre conscience déjà notre première responsabilité c'est ça ambelatsika ro mivolagna ambelatsika ro mavandy ambelatsika ro mangalatra ambelatsika ro mamonolo dikan'izay nous sommes en non en non assistance en personne en danger fa hitantsika dangereux agny atsika mizaha maramila vous êtes le premier responsable vous êtes les premiers responsables anareo généraux vous êtes le premier anareo karaha nandeha l'école ny sasany nagnano école de guerre ah il est où votre honneur anareo maramila où est votre honneur il y a pas bon je vais arrêter là parce que. L'émotion m'attrape. Je vais vous laisser parce que là. Merci à tous. Bon week-end. Bon week-end. Izy koa misy sujet hafa idirako fo, misy olo andefa sujet resaka possible, za magnano izy vers l'après-midi, mais franchement atsika gazy la mila mihetsiky sérieusement, marara vo atsika gasy sérieux.